Fafin'ny fifandraisana tsara izay efa nisy teo amin'ny fiketrahana masina sy ny Repoblikan'i Madagasikara nandritra ireo fionan'ireo notinihan'ny rotota ihany koa ny toetra raha misy eto amin'ny firenena. Voaresaka manokana ny ezaka ataon'i Madagasikara ny fitadiavana ny fitoniana, ny demokrasia, ny fampandrosoana ary ny famerenana ny fifandraisan'ny iraisam-pirenena. Nandritra ity fionana ity ihany koa dia notsipihana ny mahazava-dehibe ny fifandraisan'ny Eglizy Katolika Anjara amin'ny fanohanana ny fifampiresahana eo amin'ny samy Malagasy sy ny asa maro izay sahaniny eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana sy ny fanabeazana. Tsara marihana fa ny filoha Andry Rajoelina no filoham-panjakana afrikanina voalohany no raisiny ray masina François tao Vatican.